tsy maliana ireo mpanao politika eto Toamasina ny fifidianana loholona. Hatramin'ny hariva teo izay fepotoana farany famiatranany antoto taratasy filatsahany kofidiana dia mbola antoko MTS ihany no ananatitra izany antoto taratasy filatsahana ofidiana izany. Mbola nijanona fotsiny tamin'ny fakana ireo antoto taratasy ilaina amin'ny filatsahany kofidiana eny amin'ny sampanaramanangona ireo taratasy filatsahany kofidiana eto Toamasina ireo antoko sy vondrona politika. Noho ny fahafoizan'ny fotoana entina anomanana ireo antoto taratasy sy fandraisany antoko fanapa-kevitra no antony fahatarana raha ny fanazavana. Lefa tonga avy an'ilay dosie mihitsy ianao tara. Raha jerenareo daty nomen'ny gouvernement daty fisokafan'ny dépôt de candidature dia latsaka taty afarabe zany vao tonga avy azo ampliation le déclaration individuelle, déclaration collective zay ny antony. Dia koa tratran'ilay week-end. Le week-end la mahita tribunal tsy miasa week-end. Fa ny kavekany no miasa week-end. Raha zay vilavitra aloha zao tegna sahirana eto e satria avy mananara Toamasina aty zao vao tamina nandregny vao tonga mbola miazakazaka avy tary ambodimanga fraisina ary zany ke mbola agnatin'le mitraité le dossier atreto aloha fa kely loatra le fotoana ia tegna tery raha zao atao de tokony ampitigna zegny le andro e mba misy herinandro kila tombony zany raha mety rehefa zavatra tambarana maromaro tsy maintsy misy foana ny olana nataontsika fotsiny aza hoe iza no hitarika lista olana ray zay iza natao faharoa iza natao fahatelo olana manaraka zay fa indrindraindrindra ny fandraisana ndraiky hoe irotsaka tena irotsaka ve tsika sa mbola andry manaraka. Langosta sy Camaron tsy ara-dalàna milanja 250 kilao no sarony mpiasany fahatsiranana to amin'ny serana mpiaramanidiny ambalamanasy teto Toamasina androany. Teratany vahiny iray hiazo ny nosy la Réunion tamin'ny antoandro teo no nahitana ireto hazandrano ireto. Nataony tao anatina valizy misy lamba izy ireo ka nanitra ny fisavanana tao no natratrarana azy. Voararany lalàna ny mitondra langosta sy Camaron mihoatra ny roa kilao mivoaka ny Madagasikara. Sady efa nisy ihany koa ny naoty navoaka nisy sampanaramisana ny hazandrano eto Toamasina tamin'ny 17 ny volana septambra lasa teo fararana ny maka langosta sy Camaron manomboka ny voalohany oktobra hatramin'ny 13 ny volana novambra ho avy izao. Tsy nahitana taratasy manokana ihany koa ilay teratany vahiny izay natratrarana ireo hazandrano ireo. Tsy nisy fitazonana ilay vahiny fa afaka niakatra teny ambony fiaramanidiny ny azo nosy la Réunion ihany izy saingy nigazana eny amin'ny seranana kosa ireo langosta sy Camaron ireto. Mitombo isa ireo lalana vita tara na goudron eto tapitanany Toamasina. Taorin ny favitany lalana teny tanambo 5 centime vita tamin'ny herinandro teo ny lalana eny amin'ny lycée Jacques Rabe Mananjara mivoaka eny Valpesson zay mirefy 1 kilometatra sy 200 metatra. Manomboka ihany koa amin'izao ny fanamboarany lalana miainga eny amin'ny vazagasan-kiriry mivoaka eny Mangarivotra. Ity farany izay lalapasika tsy ary nisy fanamboarana raha tsy amin'izao. Mitombo isa ireo fiara mivezivezy eto Toamasina ankehitriny ka tsy maharaka intsony ireo lalana teo aloha ka miteraka fitohanan'ny fifamovoizana. Ilaina ny fanokafana lalana vaovao eto Toamasina raha nambara minisitry ny asa vaventy teto Toamasina. Favaratra avy maro ny toerana andalo fahasahiranana dia mba hisorona amin'izany rehetra izany dia tsy maintsy misy fagnamboarana aloha amin'ny fotoagna misoranandro ka ty zany a ankiriry Mangarivotra ity dia anisan'ny zavatra vaovao satria zavatra tsy arinisy ankehitriny izy misy a mba hisorona ihany koa amin'ny embouteillage sy ny accident ary amin'ny lalana ankiririry a dia efa misy zao le axe vitantsika ambarika dia mbola misy vaovao ihany koa tya dia ataoko ngamba fa miova ary miatsara ny fifamoivozana eto Toamasina ary indrindraindrindra iena ny tsy fandriam-pahalemana misy amin'ny quartier a mankasitraka ny ireo olona zay tonga saina hoe tsy maintsy mba mikisaka ny lakorony satria zava-dehibe zany. Zany dia midika fa tianao ny tanàgna, tianao ny fampandrosoagna ary tsika raha vao hitondra fampandrosoagna eto Tamatavy eto a tsy maintsy miezaka magnaja ny lalàgna misy, magnaja ny ataontsika hoe fepetra tokony ajaigna amin'ny lafiny fanorenagna tragno.
satria misy olo manoragna lakoro hitantsika fa tsy mahitsy to amin'ny tokony izy. Tonga ny jery fotiny ny fanamboaran-dalana sy tetezana teto Ankiriry androany misy ny asivavety. Nisy ihany koa ny fanentanana nataony tamin'ireo mpianatra teto amin'ny lise Jacques Rabe Mananjara androany mba hitandrina tsy andeha mafy amin'ny moto malohana ny fahavitan'ireo lalana vaovao. Amin'ireo be folo desambra izao no voafaritra anatanterahana ny fividianana ireo membra mpitantoerana ao amin'ny tranobe ny varotra eto Toliara raha ny fanambarana avy amin'ny filohan'ny mpikarakara ny fividianana. 5 ambin'ny folo andro mialohan'ny fifidianana io kosa no hanomboka ny fampielezan-kevitra any amin'ireo distrika eto amin'ny faritra Atsimandrefana. Samy misy birao mpifidianana avokoa ireo distrika tsirairay. Efa nanomboka ny fisoratana anarana ary amin'ny 21 novambra izao no ifarana izany. Ny 9 ho sampadraraha 3 ihany koa sisa no mikambana ato amin'ny tranobe ny varotra eto Toliara raha ny fanazavana. Samy hifidy ny solotena ny avy ihany koa ireo sampana 3 ireo. Eto zany misy bureau de vote de amin'ny district regny zany misy bureau de vote zany. Izy io zany le fifidiana atao amin'ny chambre de commerce misy ny atao hoe collège zay zany. I collège io zany de mizara 3 collège commerçant de mifidy zay commerçant namany, collège industriel de mifidy le zay mpanao industrie zany, de prestataire de service zany mifidy zay prestataire de service namany. Satria taloha ny telopolo no le fivoarana zany mba hivoatsy koa zany tsika natao 5 ambin'ny telopolo zany, ka ny commerçant zany vi l'importance natao 5 ambin'ny folo zany ny solotenany, de ny industriel natao 10 ary ny commerçant prestataire natao 10 koa zany. Ireo membra mpitahatoerana 5 ambin'ny telopolo voafidy amin'ity fifidianana ny 20 desambra ity indray avy eo no mifidy ny andrafitra ny biraomaharitra. Ireo biraomaharitra indray kosa no hifidy izay ho filohany hatranobe ny varotra eto Toliara raha ny fanazavana azo. Ny tokony tsy nanatanteraka ny asany nandritra ny herinandro teo eo ireo mpitaridia mpizahan-tany na gida toristika tao amin'ireo parika 9 tao Isalo. Vokany dia tsy nisokatra nandritra io fotoana io ny parika ary tsy afaka nanatanteraka fitsidihana ireo mpizahan-tany tonga tany an-toerana. Antony ity fitokonana ity ny fisondrotany saram-pitsidihana ny parika raha ny fanazavan'ny filohan'ny fikambanan'ireo gida. Niakatra 5 arivo sy 9 alina ariary isan'olona io saram-pitsidihana io raha toa ka 5 arivo sy 3 alina ariary izany teo aloha. Efa maro anefa ireo mpizahan-tany no efa nanao famandrihana raha ny fanazavana. Mety hampihemitra ireo mpizahan-tany sy hanafoana tanteraka ny fitsidihana araka izany ity fanapaha-kevitra ity. Fampiakarana tarifa voalohany indrindra zany le izy ny fampiakarana tsy raisonnable miakatra 150% le tarifa, nefa ny problème zany ny olana tsika eto Madagasikara zany, tsika Madagasikara zany mbola manana problème be amin'ny resaka insécurité, ny firenena vao mivoaka tao anatina krise, ny fasahamititra ambany de lafo be mihitsy le marina fa tsy izahay no andohan'la vola eo fa misy fiatraikany aty aminay zany io rehefa tsy tonga ntsony reny vazaha madinidinika atramin'izao zany fizahan-tany eto Isalo ny 9 hatrany amin'ny 50%. Nidina tany toerana nandamina ny toetra rano izany ny lehiben'ny faritra Iorobererybaky Jano. Tapaka tao anatin'izany fa hijanona amin'ny saran'ny 5 arivo sy 3 alina ariary ny fitsidihana ho an'ireo mpizahan-tany efa nahavita ny famandriha-toerana ary isy ihany koa ny fifanarahana ifanaovana eo amin'ireo mpizahan-tany vao ho avy. Nanolotra omby iray izay novonoana ho mariky ny fampihavanana ny roa tota ihany koa izy tamin'izany. Mamela ary mamela amin'ny fonay manontolo amin'ny herinay rehetra mihitsy gnamelanay satria zahay eto tsy mba hitatahy mamela mihitsy zahay am'izao fifinanana atao zao. Ary faharoa magnaraky, ary tena isorana bevata, isorana bevata mihitsy tany amin'izay matoa chef de région a zay na nitoto na afosy ary nahandro na hamasaka an'izao zavatra zao satria raha tsy nisy anazy de toko angamba asa zay niaignasika teto. Amin'izao fa fifanarahana nataotsika zao
dia mba ho lasan'izay tokoa any ny disadisa rehetra sy izay zavatra mety mandratsy entika ny iny zany ny fiarahamonintsika eto a, dia mba ho tsika rehetra dia mba ho araky ny hoe fiaraha-miasa sy zavatra vaovao zany no ifampiresantsika eto manomboka ny hoany. No raisiny lehibe ny faritra Iorombe teo aloha Reribaky Jano tao amin'ny biraon'ny faritra io maraina io ny lehibe ny faritra Iorombe vaovao Moussa Fernand nandray ny asany androany ihany koa ity lehibe ny faritra Iorombe vaovao ity. Amin'ny alarobia izao no anatanterahana ny fifamindram-pahefana ofisialy saingy efa nisy ny fampitana asa ara-tsosialy sy fanatanjahantena ary fampandehanana asa vitsivitsy tao amin'ny biraon'ny faritra Iorombe no tanterahin'ny rotonta. Etsika ny eritreretina ho nikasaina ho natao a, dia anisan'izany ny fitsangatsanganana amin'ny 28 novambra zao a amin'ireto olona be diaibe reto a, ny fanamina izay ho anaovana isaky ny latsinainy a, izay nanomezana fanampiana izay ny eritreretina hoe amin'ny faravolana zao koa nomena ilay izy a, ho apetraka aminao koa zany chef de région mba hitohizana ny hetsika ara-panatanjahantena sy ara-kolontsaina efa manomboka izy amin'izao fotoana zao a, dia ho pasena aminareo koa zay a mba ny hitohizana. Misy koa moa ny fetin'ny ankizy zay nieritreretina ho atao a amin'ny krismasy, zay zany ny atao hoe ny zavatra andala mpanatanterahana rehetrarehetra. Ho marika ny fankasana monsieur le chef de région ary marika ny zany hoe fahavononana sy fanekena n'izany fifandimbiasam-pahefana zany a, dia atolotro anao sady ny lakilen'ny tômôbila. Ny moa zany ny tômôbila lehibe ny faritra zay tsara homariana fa ny filoham-pirenena era jaunarimampianina no nanome anazy a tamin'ny volana avrila teo a, mbola io izy arahantsika mahita io a. Lefitry ny faritany Toliara teo aloha Andriamatoa Moussa Ferdinand raha ny fantatra mpandraharahary filohan'ny fikambanan'ireo mpikirakira ny vary ato anatin'ny faritra Iorombe ihany koa ity lehibe ny faritra Iorombe vaovao ity. Ampiarina manomboka izao ny lalana mahakasika ny fampiasana zaza tsy ampy taona eo anivon'ny fizahantanina ny code de conduite contre l'exploitation sexuelle des enfants à des fins commerciales. Mirongatra izy io raha ny eto Madagasikara efa tafiditra ao anatin'ny faritra mena mantsisika amin'izao fotoana izao raha nitatitra avy amin'ny birao iraisam-pirenena momba ny asa raha ny antotanisa mantsy 28% ny ankizy eto Madagasikara no tsy miditra an-tsekoly intsony, izany hoe mahatratra roa tapitrisa izy ireo amin'izao fotoana izao nefa miditra sady eo amin'ny sehatry ny asa. Ny ankamaroan'izy ireo anefa no miditra ao anatin'ny asa eo amin'ny sehatry ny fizahantany mamoafady. Anisan'ny nanaiky ny ampiarana izay fihazan-dalàna mifehny fampiasana zaza tsy ampy taona eo anivon'ny fizahantany mamoafady izay ny faritra Vakinakaratra naneho ny heviny mahakasika izay ny lehibe ny faritra eto an-toerana. Ny antoliry aloha dia satria ny mpizahatany andeha ho any atsimo dia mandalo eto, mpizahatany andeha ho any andrefana mandalo eto noho izany mazatantsika amin'ny defransa hoe carrefour zay isika ny filanzay dia tsara dia tsara tokoa ny nanaovantsika sinany io a fivoalohany indrindra aloha indrindrindrindra mba afantarany rehetra fa ilaina zay ady amin'ny fampiasana ankizy amin'ny farotantena sy fizahatany mamoafady zay a. Dia hiditra kosa amin'izay fotoana izay ny faritra amin'ny antsoina hoe famoahana lalàna na légifération régionale an'izany fitsipitondratena na code de conduite izany. Tanjona napetraka ny birao iraisam-pirenena momba ny asany amongorana tanteraka ny fizahantany mamoafady saika voakasika izao fitsipitondratena izao avokoa na ireo manam-pahefana na ireo mpisehatra rehetra amin'ny lafiny fizahantany ny eo anivon'ny hôtely lehibe ny toerana fampisakafoanana ny fampianarana sy ny fanofanana mpitondra mpizahantany sy ny maro hafa. Amafisina ny fitandronan'ny filaminana eto amin'ny tanànana Antsirabe amin'izao akatoky ny fety izao raha nambaran'ny polisy eto an-toerana ampitomboina ireo polisy miasa eny an-dalambe sy eny amin'ny lalam-pirenena tato anatin'ny herinandro nirongatra izay tsy izy ny tsy fandriam-pahalemana.
Efa maro ny fitarainana tonga etsy anivon'ny polisy amin'izao fotoana izao. Vanim-potoana ny fahavaratra izao ihany koa anefa no tena fanararaotan'ireo mpanao ratsy. Hoentitra araka izany izy ireo amin'ny fanaraha-maso ireo mpivezivezy hatrety anivon'ny fokontany rehetra. Fantatsika fa efa miha manakaika ny faran-taona ary efa ao anatin'ny vanim-potoanan'ny fahavaratra sy ny rotsakorana tanteraka isika. Dia rahantsika mahalala fa rehefa mandeha izany rotsakorana izany a dia betsaka ireo asa ratsy ataon'ireo jiolahy. Iarahantsika mahalala ihany koa fa rehefa miha manakaiky ny faran-taona dia betsaka ireo manana fikasana anao asa ratsy. Izany indrindra no mahatonga anay ato amin'ny polisy pirenena mampitombo ny ezaka atao a na amin'ny fisafoana ety amin'ny tanàna io a isaky ny fokontany a na koa amin'ny fisavana eny an-dalana. Ary eto izay dia efa mampandre sady ny mpampiasa ny lalana rehetra fa hoentitra ary ho matetika kokoa ny fisavana ho ataonay na eny amin'ny lalam-pirenena io a na ety amin'ny lalana ety anatin'ny tanànana Antsirabe. Izy ny fiaramiasan'ny polisy miaraka amin'ny mpitandro ny filaminana isantsokajiny eto Antsirabe entina mafisina ny fitandrona ny filaminana. Nahitana fitombohany efatra ambin'ny polo faingo folo isan-jato mifidy raha toa ka roa ambin'ny polo faingo efapolo isan-jato zany teo aloha tao amin'ny kômina ambanivohitry Andonabe distrika ny Mananjara. Bilao mpandasam-bato misy araika amin'ny folo no ato anatin'ny kômina ary toy izany vokatra vonjimaika avy amin'ny SRNV. Ny antoko azo hoe manitarika izay nahazony roa amby dimampolo faingo raika amby roapolo isan-jato raha toa ka ny mapara no manaraka azy izay nahazony fito amby efapolo faingo sivy amby fitopolo isan-jato. Tao anatin'ny fotoana fohy no navitana ny fifidianana ary tsy olana ny famoahany isenita izany. Vitasoamatsara antsakasiandavana izany ny fifidianana izay natao teto amin'ny distrika Mananjary maromarona koa dia ny kômina ny Andonabe tao anatin'ny fokontany raika ambin'ny folo a. Azo lazaina hoe nalaky dia nalaky moa satria dia niaka nisy alany fohy be sy ireo commission electoral distrika ny Mananjary a iarahana amin'ny mpiara-monina antoka avy eo amin'ny PASEM izany a na ny PNUD. Ny mpanao gazety koa izany a izay tsy namelana irery fa dia tsena hoe miara-niasa koa irosontsika amin'ny asan'ny senita izany a izay mambra ny atao hoe sadira io no ijery a izay farisam-bato vita teto izay a ka amoaka ny fomba ataontsika hoe vokatra vonjimaika mazana azy a na résultat provisoire zany a. Ny alarobia izao no mety ivoaka ny vokatra vonjimaika ao amin'ny senita makasika ny fifidianana kominal naverina tao amin'ny kômina ambanivohitry Andonabe distrika ny Mananjara. Ny asabosy teo kosa no efa namoaka ny vokatra vonjimaika ny teo anivon'ny SNNV teto Mananjara. Efa ho efa-bolana izao no tsy nandray ny karamanintsino ireo mpiasa ato anatin'ny kômina andrenivohitry Mananjara. Ny volana jolay no nandray ny tambo karamany farany ireo mpiasa raha ny fanazavana. Mbola miasa ara-dalàna tsara nefa izy ireo ary tsy mbola nanao esika fitakiana hatramin'izao noho ny mahavaovao ny eben'ny tanàna raha ny nambaran'izy ireo. Miantso kosa nefa izy ireo ny mba hijereva ny fanjakana azy ireo manokana noho ny fahasarainana ateraka izany. Manomboka hatramin'ny mpiasa anselika ka hatramin'ny mpiasa araikitra no voakasiko sy fahazahoana karama ity. Tsy arakaraka ny vola mihitsy ao amin'ny kômina masiny vola mivoaka raha ny fanazavana. Na tonga anizay zany dia mazava hoazy fa ny fidirambola zany tsy ampy zay ny tena antony natonga anazy. Ny charge anay zany raha ohatra ka miresaka karama eo amin'ny 13 million d'ariary satria zany ny personnel ato eo amin'ny telo amby dimampolo eo mba zay eo eo zay zany 13 million d'ariary isam-bolana dia nefa zany miditra zany tsy matombo tsy maraka zay 13 million zay fa eto moa zany dia singanina manoko ny Mananjary. Taloha zay tsy tafiditra tamin'izay tatiafara zay tafiditra aminazy io dia mangavy ny angavy ny anampin'ny fanjakananay aloha amin'ity efa bolana tara ty nera koa natao amin'izao nera vaovao dia raha mbavalo fanjakana zany le efa bolana ty dia mihitsy zany zay fa mety ho isy karazana paikady vaovao zany tamin'le nera vaovao amin'izao fitondrana izao. Mbola olana ihany koa ny tsy fampiny fitaovana ampiasain'ireo mpiasan'ny kômina. Nanolotra solosaina misa avalo ho an'ny kômina Mananjara sy ireo kômina vaovao ary ny teo anivon'ny polisy sy ny zandary arak'izany minisitry ny fiompiana ramparany Antelma tamin'ny fotoana nandalovany teto Mananjara ny herinandro lasa teo. Milongatra izay sisindray amin'izao ny dorotanety ato anatin'ny distrikan'ny Mananjara. Ny volana novambra izao matetika no mandoro tanety ny olona mba hanaovana tavy voly vary. Tsy voafehy nefa ny ankamaroan'ny afo avy eo.
Akoatra ny voly vary dia ireo voly avotra isan-karazany matetika no volen'ny olona amin'ireo toerana avy hitorana ireto. Ireto kosa nefa dia ambola maro ireo olona minitsy tsy malala ny vokatra ateraky ny edorotanety. Na dia efa nisy aza ny lalàna vaovao nivoaka mahakasika ny edorotanety dia tsy mbola masakana ny mponina aty izany. Ny talata lasa ariva teo no natratra adorotanety goavana ny minisitry ny fiompiana nandritra ny fidinana ifotona taony teny amin'ny faritra ahina mbola besaka ny manao izany. Mpivady roa no tratra tamin'ity fandoroana tanety ity tato anatin'ny kômina Antsenavolo. Taorian'ny fanarana sy ny fifonona nataon'ireo olona dia fampitandremana nomena azy ireo. Nasy ny fokon'olona avy hatrany moa ireo mpandoro ka noho izana ny nameny afo faran'izay aingana. Raha sika malala fa misy ny fepetra, misy ny lalàna mifehy ny tsy azo andorana ny tanety a, tsy azo anaovana doro tanety tsony a eto Madagasikara. Tato ato a ny fanjakana dia nandray fepetra entitra ihany koa iadivana amin'ny doro tanety satria miteraka fahasombany tontolo iainana ny doro tanety. Ny zavatra misy nefa zany a dia raha mbola resaka fotsiny no atao amin'ny olona dia mbola manao ihany izy, dia tsy maintsy mandray fepetra zany a midina atyantoerana miteny an'ilay olona, dia iarahantsika mahita moa ilay olona tratra zany izy nanao an'ilay izy teo a. Dia rehefa tratra izy zay vao mahatsapa hoe kay tsy azo atao ihany ity zavatra ataoko ity, fa ny anahy zany ny afatrako dia hoe aoko isika mba anaja ny lalàna apetraky ny fanjakana. Atreto dia tsy mbola misy mivaingana ny paikady manokana edina amin'ny edorotanety aty amin'ny efaritra.